Passion du 7e art avec Cinépax. Ho anao mpankafy horonan-tsary atao amin'ny fandarana Ciné Arena amin'ny fotoanantsika. Ho hitanao ao blockbuster, vaovao fara mikasika ny sinema, calendrier sy ireo tolotra hita ao amin'ny Cinépax. Ciné Arena arahanao isaky ny zoma amin'ny 7 ora latsaka fefany ariva, famerenana alahady amin'ny 2 ora latsaka fefany tolakandro, alarobia amin'ny 2 ora sy fahefany tolakandro eto amin'ny Viva. Ampifaliana trano tomboky lasy sy tomboky vavy no alorana ny arahaba amin'ity talata ity. Toy ny mahazatra rehefa amin'ny ora toy izao dia ny fandaharana ny zoko no iarahanao, izay iarahanao amiko sy ny namana Soava Andriamartafika. Anterina ny fiarabana tomboklary amafisina ny firarintsoa amin'izao takarivan'ny talata 24 volana aprily izao. Ifantoka amin'ny lafiny famerenana ireny tsatokanany antsoina hoe rétablissement des bornes ireny ny resatsika amin'ity alina ity izay anasana vahiny. Tafiditra ao anatin'ny teboka izay tokony ifampizarana ny zavamisy mba hatsapan'ny olo-pirenena ny zony ary ahafantarany tsirairay ny amin'ny hoe inona ny lalàna mamaritra sy miantoka izany zo izany eo amin'ireny fananana ireny ny fandarana atao. Ary dia ireo vahiny izay nasainy ny fandarana no amelabelatra sy hanazava amintsika ny tontolony izany rehetr'izany farany Razafitra Velo. Arak'izany dia manana vahiny 5 sika amin'ity anio ity izay resaka momba ny famerenana ny tsatoka na ny rétablissement des bornes izay vahintsika voalohany avatsy amin'ny ilany avatsa Razafy Marola André, président du tribunal Miarinarivo. Eo akaikiny eo ihany koa Madame Razafy Arnivo Mamnoely, chef de la circonscription topographique Tana Antsimondrano. Avy ato amin'ny ilany avato no misy ny Andriamatoa Rakotonirina Alain, vice-président ny Chambre nationale des huissiers. Avy ato amin'ny ilany avato indray kosa ny vahintsika manaraka dia Andriamatoa Rakotondrazafy Arson Zou, président de l'Observatoire faritra loatra Mangoro. Ao akaikiny ao ny géomètre expert Rahary Mandiby Raibe Pierrot. Fa mialohany iresahantsika amin'ireo vahiny nasaintsika iresaka momba ny rétablissement des bornes ireo dia andeha aloha sika anaraka fanadihadiana iray izay natao momba n'izay famerenana ny tsatoka izay. Ny borna no marika ahafantarana ny faritra manerana ny anjaran'ny tompon-tany roa. Ny géomètre expert, olona nazo fiofanana manokana ary manana fahefana ao amin'izany ihany no afaka mametraka io borna io. Tsy azo atao ny mamerina manatsoaka na manova toerana ny borna. Tranga iray natonga ity raim-pianakaviana ity, ny roso tamin'ny dingana ho fanavaozana ny tsatopi. Ny tanjona manokana dia ny ahafantarana mihitsy hoe atraiza marina ny saritra ny toerana izay ipetrahako ity mba tsy hampisy olana any aoriana any. Ny refiny fantatro tsara ny refiny fa le mamaritra hoe atraiza zay sy zara mahery kely ny refiny izy ity fa le toerana hoe atraiza zay tsy zara zay no tsy fantatro. Efa mikasakasa manao ny tamboho moa zany zao indrindra dia fanaovan'ireo tamboho reto so dia lasany amin'ny tanin'olona le zavatra dia alao tena fantatra tsara ny tena anjara ny tena. Tsy maintsy mandalo eo anivon'ny sampandra misahana ny fananatany ny antota taratasy momba ny famerenana ny tsatopi mialohan'ny fidinana ifotony ataon'ny manampahaizana momba izany. Tany vita cadastre io, parcelle cadastrale numéro 338 ao amin'ny section K atao hoe Morarano canton Fandriana. Hazavako kely ty dossier ty.
ny géomètre zany a géomètre expert mazava ho azy rehefa midina manao asany atoerana izy a dia misy taratasy dossier alainay ao amin'ny topo mazava zay ity le dossier atao amin'ny topo ty ny topo ny fandriana ny namoaka an'ity zao le izy dia misy le reçu a dia ny topo a no mamoaka nyty saritany ty ato agnatin'ity zany a no misy an'ilay tany a hataosika an'le rétablissement de borne navoaka ny topo io a misy droit na hoe volana aloha tany amin'ny fanjakana na alohan'ny raha kotondrabary zanao reto le reçu mahalohan'ny reto vola reto agny amin'ny topo izy dia omeny topo anyty dossier ty dia ilay géomètre expert hanao an'le asa no maka nyty dossier ty a tao amin'ny topo ny fandriana dia alohan'ny nisy digny anay tety a dia nandefa fiasoana agnay a voalohany a tao amin'ny chef fokotany dia nandefa fiasoana koa agnay a tamin'ny mpifanila na hoe voisin mila ny fankatoavan'ny mpiray vodi-rindrina araka izany ny famerenana ny Tsatoby ary tsy maintsy atrahin'izy ireo sy ny solon-tena-mpanjakana eny fotony ny famerenana izany izay ataon'ny géomètre expert ayahoay zao ny fijerinao an'le faritra tatsany agnay amin'ny raha lahy moa zany izy manana ny atao tsimo satria izy mpifanila vodi-rindrina le voisin izy agnay manana ny anao tsimo izy manana ny atao varatra ohatra hoe samina tadididy zahay fa tatoato fotsiny le izy a ao fa tsy fantatra tsony le toerana misy azy aloha zany fa teo anatin'ny teo am'ty goavy ty tikatra satria tery zany izy makary voaroy mafy zany terikatra zany io ny raha lahy mako zany mifanela eto de nakanao zany eto zany le hoe hapetraka le borne tsy hita eto zay manko le atao hoe rétablissement de borne zay da ao ary ao any vato igny tikatra vato ty zany teto ro nipetrahany tikatra vato tikatra de niongana teto de naprimiko taya teto vesa teo amin'ny tongotranao teo tena nahazo teto amin'ny zorony teto tena teo ay apetraha hoe ary aloha ho amariniko igny anjaran'ny manam-pahaizana momba izany kosa ny mamaritra ny faritra tokony toeran'ny Tsatoby ia tranga iray amin'ny famerenana izay borne tany amin'ny faritry Fandrina tany amin'ny distriktan'ny Fandrina iny narahantsika teo iny asaintsika voalohany ny vahiny Razafy Marola André izay président du tribunal vao Miarinarivo asaintsika miaraka aminazy eo ihany koa madame Razafy Arnivo Maminoely chef de la circonscription topographique vao Tana Atsimdrano asaintsika miakatra vato amin'ny ilany avado kosa ni président de l'observatoire Rakotondrazafi Harson Zoa asaintsika miaraka aminazy eo ihany koa ny géomètre expert Rahary Mandiby Raibe Pierrot voalohany indrindra angamba aloha ny tsara ho fantatra hoe rehefa mitranga toy ny ahoana no amerenana an'izay borne izay amin'ny toerana izay efa nisy azy teo aloha angamba omentsika avy hatrany ny président du tribunal no mamaly azy no ny antony maro samihafa dia miala zany a tsy mandeha ia manatitra ny fiarabana atsika mpiaraka amin'ny fanakalo hevitra ianareo mpikarakara ary itsika any amin'ny tokantrano rétablissement des bornes moa zany ny loha hevitra mazava ho azy a fa tsy maintsy tany efa misy borne aloha zany a no iresahana rétablissement des bornes no ny antony maro samihafa zay hitantsika moa zany eny am-pandehanana eny a dia niala zany a ilay borne dia eo zany a no maka fanapahan-kevitra ilay tompon'ny tany zany mba hiverenan'ny faritry ny taniny tsara hialana amin'ny olana dia mandeha zany izy a araky ny voalazo teo makany amin'ny domaine
dia avy eo makany amin'ny topo zany manohy izay procédure zay. Fa ny tiako tsindriana zany a dia le fanajana ny resaka hoe fanatrehana eo amin'ny mpiray faritra mba ialana zany amin'ny disadisa, satria moa mety misy antony maro izay ahatezitra zany andreo mpiray faritra ireo raha tsy fantany tsara ny fametrahana ny borna vaovao io dia mety ampisolana ary mety zareo ihany koa zany no anaisitra an'ilay borna izay vao apetraka. Zay aloha amin'ny ankapobeny tompoko. Rehefa tonga eny amin'ny topo ny olona anankiray amin'izay hoe famerenana ny borna izay, misy ve ny zavatra tsy maintsy tsara ho fantatra amin'ny fanarahana an'ireo procédure ahafahana tonga amin'izay hoe famerenana an'ilay borna izay? Voalohanteny dia ombako manana ny fiarabana izay nentiny namana teo aloha, miarabantsika rehetra mpandray anjara, miarabanareo mianadahy ihany koa, dia miarabantsika rehetra mpanaraka ny fandarana any tokantrano tsirairay avy. Voalohany indrindra tsara angamba ny hoe ampifantarina antsika hoe inona marina moa ny atao hoe rétablissement des bornes, amin'ny fotoana manao antsika no mila anazy ary inona ny dingana rahana mba ahatanteraka izany. Ny araky ny voalazan'ny président teo ny miravo miresaka tsika rétablissement des bornes dia mazava ho azy fa tany titré borné zany no resahantsika. Misy olona manana tany anankiray vita borne, rehefa taty aoriana dia mety nihetsika le borne na mety ihany koa tsy hita, dia eo amin'ny fotoana io zany no ilan'ilay olona ny asa famerenana amin'loany ny borne na fanamarinana ny tany. Mety eo ihany koa hoe misy olona tianao fanorenana, mety tamboho io mety ho trano dia tianao hamarina marina ny faritra ny taniny satria le borne efa tsy hita etsony dia afaka mangataka manao rétablissement des bornes ny olona anankiray. Inona ny tokony atao? Manantona ny farim-piadidiny ny fandrefesan-tany le olona tompo-tany manana an'ilay titre zany dia mitondra ny sari-taniny izy dia misy fangatahana atao eo anivon'ny farim-piadidiny fandrefesan-tany izay miandraikitra ny toerana tokony hanatanterahana an'ilay rétablissement des bornes zany. Dia rehefa vita izay araka ny voalaza teo hoe vita ny fangatahana miaraka amin'ny sari-tany dia raketina ao amin'ny farim-piadidiny fandrefesan-tany ilay dossier, dia eo le olona no misafidy avy eo ny géomètre expert izay tiany hanatanteraka an'ilay asa eny an-toerana zany. Raha hitantsika le fandarana le seho teo zany dia kahana terrain cadastré le tany teo, izay hoe tsy diso akory le izy teo fa rétablissement des limites zany tena iantsotsika an'iny, izany hoe ny tany vita cadastre ihany koa cadastre borne azy fa ho be tany aloha zany ka misy borne tsy hita na mampiahintsika ny faritra ny tany tiatsika ho hamarinina dia mitovy ihany zany ny procédure, afaka manantona eny anivon'ny sampandrarahan'ny fandrefesan-tany le olona, mampiditra ny dossierny dia maka géomètre izy dia azo tanterana ihany koa le rétablissement des limites. Fa saingy no mampiavaka kely anazy ho an'ny tany titré dia borne le misy soratra IF no apetraka le immatriculation foncière zany, fa ho an'ny tany cadastré zany dia borne cadastre no apetraka borne izy fa misy soratra K cadastre. Mety misy mahasamihafa azy ve hoe misy idirany amin'ny resaka fananantany rehefa manahoana zany no hoe ahafahana hoe manisaka an'ireny borne ireny? Mety misy fotoana azo hisaka ve ireny borne ireny sa hoe rehefa teo amin'ny faritra iny dia tsy maintsy eo amin'ny faritra iny ihany no tokony toerany? Mikasika ny famerenana ny borne dia voalaza teo hoe misy sari-tany. Iny sari-tany izay efa vita ny géomètre tany aloha, iny no apetraka eny toerana. Ny dikan'izay dia tsy azo atao tao foana izy io, fa tsy maintsy olona mpahay no manao an'izay, manatanteraka an'ilay asa ny géomètre expert, dia mifanaraka tsara amin'ny endrika ilay sari-tany ny
marika rehetra izay ataona le tsatobato izay atao eny toerana zany. Raha vao mary le géomètre zany fa nisy borna nisaka dia apetrany amin'ny toerana tena tokony ho izy iny. Raha nisy borna ny ala dia apetraka le géomètre amin'ny toerana tokony hisy anazy arak'izay voalaza sy hita ao anatin'ny saritany izay zavatra izay. Tiako marihana eto ihany koa ny rétablissement des bornes dia tsy mahakasika velively ary tsy manova velively ny juridika. Noho izany ny asa ataon'ny géomètre ao anatin'izay dia famaritana eny an-toerana ary tsy manova saritany. Inona no fepetra ahafahan'ny géomètre expert anankiray midina eny amin'ireny toerana izay amerenana ny borne reny? Ia, ny voalohany teny dia miarahaba anareo mianadahy atao amin'ny fahitalavitra viva. Miarahaba ihany koa ny mpanaraka n'ity fahitalavitra ty na ny eto Madagasikara mpiray tanindrazana na ny any ivelany manerana n'izao satria manerana n'izao tontolo izao mijery an'ity. Mba mamelahy kely nareo hiarahaba ny vahoaka namorony mania agny satria efa 3 taona anay tao amin'ny Radio Maria, ny radio ny diocèse nampositra nefa nanao salamizao dia miarahaba antsika rehetra. Mampatsiahy fotsiny moa ny namako teo le géomètre namako hoe ny rétablissement des bornes zany dia natao anatany efa misy borne mitsatoka. Na io tany vita kadastra ny lazainy teo na vita titre. Ny tany vita titre zany azavaina avoaka misy le marika IF lay borne. Raha mijery fotsiny tsika amin'ny lalàna zany ny satan'ireo tanyreo zany na hoe statueny raha ny lalàna 2005 019 dia mety hoe tanin'olotsotra io. Tanin'olotsotra na hoe propriété de personnes privées na mety hoe tany miankina amin'ny tany mpanjakana na tany ny vondrom-bahoaka tsinjaram-pahefana na fikambanana hafa fezy lalàna ifampitondrany daholo be. Zany hoe terrain dépendant des domaines de l'État, des collectivités décentralisées na personne morale des droits publics. Zany hoe mety ho tany mpanjakana koa io zany mety tanina fikambanana fa tsy voatery ho tanin'olotsotra. Fanontaniana napetraka anao teo moa dia hoe inona no fepetra takina amin'ilay géomètre expert rehefa anao rétablissement de borne. Ia, misy lalàna tokoa ny fandrehan'ny fametrahana ny borne araka ny lazainy namako teo. Voalohany aloha zany dia géomètre expert no ekely lalàna anao an'ilay asa zany hoe na vita fienianana izy dia misy soratra ao amin'ny atao hoe tableau de l'ordre des géomètres experts na hoe tableau ny lavitra. Izay aloha ny voalohany indrindra dia misafidy ilay olona arak'ilay dingana narahana teo. Zay zany fepetra voalohany. Tsy maintsy géomètre expert voasoratra ao anatin'ny tableau ny lavitra le izy. Fa tsy ny rehetrarehetra zay manko no mahatonga ny olana. Fa tsy zay manko ny tena zava-misy fa n'importe qui indrindrandrindra rehefa mahay mamaky lamira dia manao an'io ary zay no mahatonga tsy anay géomètre expert mihitsy no mampisy olana amin'ny fipetraka an'io borne io fa ilay olona sy voasoratra ao anatin'ilay tableau de l'ordre. Zavatra misy zany ireo zany no manao an'izy ohatra ny maka ohatra ndre matofolohan'ny fitsarana. Raha ao aminareo amin'ny fitsarana zao izy dia mazava ny mpitsara no mamoaka deti-pitsarana fa tsy ny prakitra raha akory na sanatrian'izany ny planton na sy nama fa ty aminay manao daholo tsy ara-dia rehefa hita izy lazay namako teo tsy tonga dia midina fa le olona zany lazay namako teo manana ilay saritany na vita titre na vita kadastra. Matetika io dia ilay tany vita anaovana rétablissement zany dia efa ao amin'ny topo. Zay ny ahaizan'ny olona azy. Ataontsika hoe tonga dia topo. Dia agny izy no manao an'ilay plan ataontsika hoe plan officiel. Dia ilay plan iny misy vola aloha agny mazava ho azy. Tsy resaka ny ihany hoe fa efa fantatry ny any amin'ny topo zany. Dia ilay saritany iny no hoentinay miasa. Io saritany io zany dia efa misy ny valantotra manara-penitra na hoe à l'échelle réglementaire. Dia efa fantatra hoe eto dia rehefa miasa ilay géomètre dia miaingy amin'ilay saritany misy an'ilay valantotra manara-penitra na hoe plan à l'échelle réglementaire. Efa misy numéro-ny io efa fantatry ny géomètre. Dia ny zavatra misy sur terrain dia tsy maintsy asiteny hoe tokony. Tsy maintsy le tokony mantsy hoe azo atao, tsy azo atao na azo atao fa tsy maintsy mifanaraka amin'ilay
borne ohatra hoe misy borne laharana voalohany sy faharoa raha vita ty ataontsika hoe 15 mètre virgule 25 dia izay mihitsy no apetraka anao eo amin'ny terrain ary ny fepetra dia tsy baikonizy anizy ianao mametaka an'iny tsisy mibaiko anao mihitsy fa engagement personnel anao izany hoe ianao ny tomponatoka amin'iny raha sanatriny diso izay le nahatonga le fienianana natao tany amin'ny fitsarana ka eto azy zany dia mametraka hoe ho an'ny fokotany sy ny rehetra misy fiantsona ilay tableau de l'ordre io zany a tokony efa hipetraka hatrany amin'ny fokotany hatrany amin'ny commune na ny tribunal satria na ny chef fokotany eny tsy mahafantatra hoe géomètre ve ty midiny eto ty fa dia mandrefy ary zay ny tena manankorotan-javatra averiko ihany tsy zahay géomètre expert no tsy mahay an'ity asy ty fa misy misandoka ny asanay ka tokony ho ampiarina amin'izay le lalàna satria mampiady vahoaka zay ngamba amin'ny ankapobeny resahako ihany satria nitsindrinao mafy le hoe géomètre expert teo hatrizay a dia ohatrany tsy dia nitakina loatra ny maha expert an'ilay géomètre fa rehefa hoe géomètre manana an'ilay karatra maha géomètre azy dia afaka atsoina foana tateoriana kely azy nisy fotsiny fepetra hoe raha endri-javatra ohatr'izao no tsy maintsy géomètre expert fa ny akoatran'izay dia malalaka ihany izy io raha ohatra raha ka le tsy géomètre expert no manao azy na mety koa olo-tsotro zao satria iny borne iny tovidina eny amin'ny papakavato eny dia efa azo atsatoka inona no mety ho akon'izay eo amin'ilay fizakantany ia voalasanao teo raha ny lalàna zany a raha mijeritsika amin'ny lalàna 2011 005 mifehiny no lafitry ny mpandrefy tany pahairana ny ordre géomètre expert ao amin'ny andininy faharoa dia mazava tsara zay ireto asa reto ary io famerenana ny tsatobato amin'ny toerana io na rétablissement de borne dia asan'ny géomètre expert dia raha tsy le géomètre expert ny manao an'le asa mandika lalàna anie zany le olona aloha mazava ho azy mandika lalàna izy azo torina izy ary raha eto dia manasa ny ordre mba tokony hiroso amin'izay tsika amin'izany fampiarana lalàna zany atsatoka an'le olona le borne ny zavatra mety hitranga dia tsotra voalohany tena matetika le izy tsy eo amin'le toerana le izy tadidio ny olona nanao géomètre expert ny voalaza lalàna dia mianatra 5 taona aloha ianao manao ingénieur géomètre topographe teknika io avy eo anao mbola manao stage 2 taona ndray sady mianatra lalàna kely manao stage sur terrain ka tsy mitovy mihitsy zany ny teknika ny anarana ny olona nanao ingénieur tsy mitovy na sy ny fomba fampifandrefesana tany io hoe procédé méthode hoe hatraiza ianao zany ohatra hoe misy lamire ery le hazo misy graduation iny hatraiza ny itofiranao hoe mitifitra firy-metatra ianao no azo ampiasaina iny inona no atao hoe fandeferana na tolérance misy an'izany hoe rehefa manao erreur ave ianao na fahadosoana sasaka centimètre na 5 centimètre azo ekena ave zay sur terrain sa tsy azo ka mila mianatra an'izany ianao fa tsy hoe tato le borne dia ary iny ny tena mampikirotana ny olona tsy mba resaka 3 metatra no mampikirotana ny olona fa sasametatra sy 20 centimètre eo zany no ilaina an'le hoe précision ka raha olona tsy géomètre expert izy mametrapetraka fahatany ka zagaga zany ianao président raha ny amin'ny tribunal dia io ny zavatra trehanao satria manao daholo ny rehetrarehetra ary zay dia mba manasanareo amin'ny fitsarana mba hanampy anay amin'izany fa tena io le mampikirotana tompo misy anapiko amin'ny teny namana teo izay nitikan'le hoe manao fianianana moa zany ny zavatra ataonao zany dia mamatotra aoriana ny fahavitan'ilay zavatra zany hoe amin'ny mampahay azy manao fianianana dia heverina zany fa zay ny tena marina dia dikan'izany raha olona zany tsy manao fianianana no manao an'ilay fandrefesana dia efa tsy azo raisina zany ilay saritany tsy azo raisina ilay fametrahana borne zay nataony tsotra dia tsotra zany satria lasa tsy misy lanjany ilay fianianana izay noraisina teo anatrihan'ny fitsarana ary isika moa amin'izao dia mirosa amin'le hoe tany taon-dalàna le taon-dalàna zany tsy hoe atao tsy anjery fotsiny fa tokony zany hiainana eny amin'ny fiainana andavanandro za zany dia faly mihitsy satria io le fandrefesatany io
dia isan'ny mahatonga olana marobe ny amin'ilay hoe tsy fanampiny zay précision zay. Ary indraindray koa zany tsitra moa zany amin'ilay fiainana efa mihasarotra le olona efa somaro raha ohatra hoe tokony etsy amin'ny toerana etsoetsy ohatra nametrahana an'le borna aty ananina ty ny teneniny zay ny mahatsara ny hoe mifanatrika ilay mpifanila-tany sy ny tompona andraikitra eo amin'ny toerana mba hahafahana zany tena mametraka hoe izy ho mahita hoe efa misy saritany ery fa le olona koa eto mahita zany tena eo marina le izy zay. Nareo anatin'ny observatoire sahala amin'ny any loatra mangoroany ireo endri-javatra sy zavatra kirakiraina rehetra ireo misy tehirizinao aminareo nareo no mamaritra azy arak'ilay andraikitra zay mety atsoroanareo. Rehefa inona kosa nareo zany mandray azy sy mametraka an'ilay izy hoe zay zany ny tena ara-dalàna. Ny voalohanteny angamba aloha dia manatitra ny fiarabana ho anareo ato amin'ny ekipan'ny Viva dia isika rehetra izay mitafatafa amin'ity takarifi-ty ary anareo any tokantrano any. Zay moa amin'ny observatoire zay hoe atao hoe plateforme hivondronan'ireo société civile vitsivitsy maromaro. Amin'izao fotoana izao moa zany dia mikendry foana aloha ny arovana ny tanindrazany tsirairay, ny tanindrazana iombonana sy ny tanindrazany tsirairay zany amin'ny olana tany. Ny zavatra mitranga dia amin'izao fotoana aloha zao satria zay ny mamay dia misy foana zany riendrika famonoana hafa aloha zany ny betsaka amin'izao fotoana zao hoe mirehatra indray ny ady tany atsy manao an'izao indray ny ary dia miezaka manantona mifampidinika amin'ireny ary hiezaka hanantona ny tompona andraikitra mpamaolana na atao hoe manao adisisika na plaidorie zany. Ka zany rehetrarehetra zany lalàna akapobe ny hoe hita hoe zay ny lalana izorana ary tsisy manohatra ny lalàna. Fa kosa hoe ny zavatra eny antoerana sur terrain zany mazana tsy dia tahak'izay filazana azy araky ny lalàna zay. Fa misy tokoa ny zavatra mampalahelo hoe ny akamaroany tany any ambanivohitra inge efa tany 1800 1920 tany ny vita borana ny akamarony dia ny tompony tsy mandalo tsy mijery akory hoe aiza ny tany. Ny borana ao anatin'izany mety tototry ny tany misy fanamboaran-dalana mety misy asa hafa miongotra dia tonga ny olona ny tadsasiny sisa miezaka mamboly mamely tena avy eo tonga ny tompo-tany hoe misy olana ity fa tena tafiditra anatin'ny taninay ianareo. Dia eo zany matetika hitrangany ny olana lehibe dia lehibe dia lehibe. Le olona efa milaza zay efa 10 taona nipetraka teto efa firy dia zao zay alana ohatrohatr'izay zany. Dia ny zavatra anankiray ihany koa hoe tsy manana zavatra be dia be mbola tehirizina aloha izahay zany fa miezaka manangona sy miaino ny olona amin'ny zavatra iainany andavanandro amin'ny resaka fananantany zay rahantsika malala fa ny tatsano be indrindra eto Madagasikara kanefa ilay fivelomany mihitsy zany no ety norumbahany eny an-tanany marary zany ary mampiady. Dia izay no mahatonga ny mampisy olana isan-karazany. Fa ny anankiray hoe misy fotoana koa somary tsy dia mazava ny fomba hanatanterana ny asa eny an-toerana. Nisy ohatra zao anankiray hoe rétablissement de borne ny resaka. Dia antaniana zany le géomètre rehefa ahoana moa ty zavatra ataonao ty dia ny valiteny nga moa nareo mahay mamaky an'io saritany io. Dia izahay nefa mahita ihany hoe iny fa mivily makary ry dia ry makary kanefany itsiny le izy. Dia ianao zany tsy afaka miteny mangataka ianao mba omeo anay ny coordonnées an'io borana napetrakareo makany amin'ny tompo any amin'ny lehibe nareo vao mahazo an'io. Dia voalala voatango zany zahay satria tsisy hirika ho an'ny tatsaha mihitsy zany mba ahafany miaro tena hoe ahoana ary ty zavatra ty zany. Ary amin'ny any aminay moa zany ny akamaroany tany be velarana indrindra tanin'ny colon dia ny akamaroan'ireo tany ireo mbola tsy miverina amin'ny fanjakana ary mbola tsy vita borna akory aza hatramin'izao fa titre fotsiny ihany ary mety tsy ho vitany borna intsony satria fa tamin'ny 1920 1930 no natao. Dia zany rehetra zany ny olana atrihana ihany ka ny rétablissement de borne zany teraka olana savorivory foana izy io ombako marina mihitsy ny tenin'ny géomètre expert hoe irana misy savorivory foana inona atao
na ray santimetatra ary izy mihoatra marary ny olona ny tany satria fototraina ivelomana soratra tompoko ka eo amin'ilay fampiatsoana n'lay olona atao hoe mpifanila tany hoe tsy misy mielohan'ny teny idirana amin'ny fametrahana n'ilay tsatoka mba misy fikaonandoha kely mba iarahana mampitovy le fomba fijery hoe mba hifanarahana zany satria isorohana n'lay olana sy le savorovory zay indraindray efa eo aperin'ny fanatsatoana an'izy mihitsy vao misy mitsivalana na misy mandaa ahoana no fijerinareo eny akanjan'izay manareo géomètre expert ia saotranao soava amin'ny fanontaniana alohan'ny amaliko an'izay aloha aleo matsipihana kely ny sy voamarika teo a ny tany manana n'lay karatany na certificat foncier tsy ao anatin'le zavatra resantsika eto zany hoe io tany io zany a dia voafehin'ny lalàna 2006 031 tamin'ny 24 novembre 2006 satria io zany a dia le karatany io tsisy borina tsatoka io ary ny commune moa agny amin'ny commune re manko le olona mampifangaro hoe ny taninay vita karatany tsisy borina amin'ny karatany tompoko de zany mba mpahafantarina kely marina mihitsy ny teninao teo zay ny azy zany tiako de tiako mihitsy ny a le magnara-dalàna ary miresaka an'io matetika mino aho fa ny géomètre expert eto dia mahita an'izany ka le izy a afanaveriko teto rehefa lalàna aloha ny tsy araha dia be dia be ny zavatra mitranga zay aloha fa ny lalàna zany dia napetraka andaminana zavatra anankiray mampifana hoe inona ny lazay ny lalàna fa le olana anie le lalàna mihitsy no sadasada manatsoratra e tsy ampiarina le izy dia azagaga ianao raha ikorotana ndresahako tao amin'ny voalohany hoe inona moa le tsy fanarahan-dalàna dia mahasahy miteny anao eto fa raha tena géomètre expert izy ka voasoratra ao anatin'ny tableau ny olavitra na tableau de l'ordre manaraka nyreto procédure lazaiko reto izy voalohany a manao an'le dossier ny resahana atao amin'ny topo atao faharoa mandefa izy fiatsona na convocation voalohany indrindra ao amin'ny chef fokotany misy an'ilay tany raha ohatra moa ka any amina commune urbaine sahala amin'ny a dia tena atsoko mihitsy ny be ny tanàna na zay lefiny hoe tongavinareo fiatsona taratasy io a ary tena soratana any amin'ny cahier d'enregistrement manaraka an'izay a lay mpifanina na voisin ka matetika le mahatonga n'le olana eo amin'ity voisin ty ny antony dia zao tonga zany le olona hoe hanao rétablissement de borne ny taninay ianao nefa vahiny any amin'le toerana le géomètre expert dia miteny ianao hoe mba omeo anay ary ny anaran'ilay olona mpifanila tany aminao dia omeny le anarana misy olona tsy lazainy tsy ameny ianao le anarana tonga any amin'ny toerana ianao dia zay vao hoe fa ahoana anay ny tsy nomenareo fiatsona dia eo amin'izay anao zany manazava hoe tsy agnay eny eny nanao an'ity fa reto olona reto zay dia efa olana anankiray ary matetika eo dia efa tsy tafavoaka ndraindray satria lasa mikirotana le fiarahamonina any hoe lay zay le atao hoe récurrent na demandeur lay tompony tany manome fa ny fantatray aloha zany dia hoe misy mpitondra fanjakana ao iny menay fiatsona matetika moa zany tsy fantatra fa matetika ny ataonay géomètre expert aloha dia 7 ora alohan'ny idinany hoe 48 heures farafahakeliny fa ny sur terrain zany a ndraindray le olona tsy milaza amina ary eo anao gaga hoe fa ianao inona dia anay mpifanila amin'ity ary tena ao amin'ny fototra le olana misy ny tsy satria le olona zany mieritreritra hoe rehefa maka géomètre expert dia voavaha ny olana tsy atompoko tsy voavaha dia lazaintsika teo hoe ilay olona sy ara-dalàna ny manao azy araka lazay namako tato averiko ihany resaka précision io resaka précision ka raha géomètre anao mahafantatra tsara hoe inona moa no atao hoe tolérable ave zany sa tsy tolérable fa ny sasany ohatra hoe raha sy géomètre hoe eo le borne 10 centimetatra ny elanelany ataontsika hoe le valantotra na échelle ataontsika hoe 1/1000 na 1/2000 akisaka le borne tsy nianatra an'izany izy fa raha ny namako ato zao no mahita an'izany a io meme io izy tsy anakisaka an'io borne io mihitsy izy zay le izy ka ny tena tsara zany a dia apetrao aloha any amin'ny fokotany mihitsy a ity tableau de l'ordre ty am'izay fotoana zay ny chef fokotany vao midina ianao dia jareo tsara zao nanao badosa teo misy karatra soniavin'ny président ny ordre savaona mihitsy ny hoe aia ny karatra anao aia ny badosanao
dia amin'izay ny sefokotany ianao kosa tsy izy ndany ianao mba miala magnajata igny manaraka an'izay agny amin'ny Brown commune any hoe any amin'ilay volom-bahoaka tsinjara-pahefana any amin'ny topo fa matetika koa ny any amin'ny topo indraindray tsy mametaka an'io tableau de l'ordre io any amin'ny domaine ny tribunal sy ny sisa raha izay no ataontsika eto na ny sefokotany ane fa tadio fa any amin'ny fotony tsy maintsy anytsika no miroso dia fantatry ny sefokotany le izy zay ngamba ny hitako hoe mety atao fa io zany zay hoe fa manaraka an'izay tsy fantatry le olona koa ny paipaidafika na ilay dingana arahana hoe aia moa aho ny mandeha rehefa manao rétablissement de bord inona ny tokony ho ataoko izy any olona ho atonoko zany efa olana mipetraka amin'le vahoaka indraindray le mangarahara mihitsy zany tsy misy amin'izy ity rehefa tsisy le mangarakara dia mambrava ho azy lasaka mitsiolotsiolo ny raha agny amin'ny tsy alehany zany no ataony ka itsika zany mila mametraka an'izay ary raha tiatsika vaovay io apetraho any amin'ny fokotany agny fotony mihitsy aloha ilay tableau de l'ordre amin'izay fotoan'izay rehefa makagny anay dia masahy mitory raha izy hita hoe tia tsisy kosa ary tokony hiroso amin'izay tsika any amin'izany satria averiko ihany any amin'ny fitsarana dia mazava ny mpitsara ny mamoaka didy fa sy zay rehetra hoe meloko ianao arak'ilazay ny filohan'ny fitsarana teo ka maninona ary aty aminay géomètre expert no atao ohatran'izay ny fandehan'ny raharaha ngamba mba sahizy kosa zany fanampim-panazavana kely angambany mamaly an'ilay fanontanianao teo hoe inona ny dingana tokony arahana zany fipetra lasitsika teo hoe rehefa misy baogina tsy hita na baogina nyhetsika zany dia tokony hoe manantona ny tokony anatonany olona voalohany dia ny any amin'ny sampandrarano fandrefesantany na farim-piadiany fandrefesantany izay misy any ilay tany dia raketina ao amin'ny farim-piadiany fandrefesantany ilay antota taratasy ny géomètre expert irery ihany no omeny ny farim-piadiany fandrefesantany ny dossier izay voarakitra ao na koa olona ny rano misy taratasy mazava omeny batsa no afaka maka ny ilay dossier ataoko angambany hoe rehefa tonga le géomètre manatanteraka an'ilay asa eny atoerana dia zoatsika rehetra mpanjifa na zoatsika rehetra voakasika ilay raharaha no manontany hoe izy moa ianao aiza mibadisa inona ny antondry zany na ny antondraraha izay eo ataonao ary tokony tsy hoe tokony fa tsy maintsy izay no ataon'ny géomètre rehefa tonga ny atoerana fahalalam-pomba angambany hoe manazava amin'ny olona hoe inona ny asa ho atao eo amin'ny ilay toerana zany dia tsy maintsy misy ny fifampiresahana zany mba hialana mialohan'ny hialana midizadiza zany satria amin'izao ny olona rehetra dia efa miasy mailo ary tena saro-piaro amin'ny tany sy ny faritra ny tanina ka tsara itsika géomètre izay manatanteraka an'ilay asa manazava avy hatrany amin'ny olona ary mampafantatra ny toerana misy atsika sy ny anjara asa atsika ao anatin'ny fanatanterahana an'ilay asa fanontaniana apetraky ny mpanaraka atsika ihany koa amin'izao fotoana izao amin'izay hoe fametrahana ny famerenana ny borna izay amin'ny toerana hoe azon'ny olona rehetra angatahana ve ny manao an'izay hoe rétablissement de borne izay na dia hoe tsy izy tompony na tsy izy ary ilay inscrit zany hoe tompony ilay tany io ia ny rétablissement de borne moa zany araka ny fanazavana ny entiko teny am-piandohana dia hoe tsy manova velively ny olona voasoratra ao anatin'ny boky ny fananantany izany hoe tsy mikasika mihitsy ny juridika fa famantarana famerenana amin'ny laoniny ny marika zany izay tokony hisy an'ilay borne eny toerana zany hoe délimitation physique zany ny atao eo ka na anizy io tany io na anizy ny zava-dehibe dia hoe tia misy saritany vita ity ny faritra io saritany io eo manko mampisin'ny olana matetika hoe misy olona zany miady eny atoerana ohatra hoe za manana tany ny taniko tsy vita ininona fa ny tanyny ankila ny vita borne manana ia hoe mety mihoatra any amin'ny faritra ny taniko ny mety ohatrany hoe fanorenana ataon'ilay ankilany zany
dia efa mety nisy dinganana tao fampiresahana nefa le tompon'le manana an'le titre bornais zany a tsy mety hanao an'le fanamarinana an'le tany dia ataoko angambany hoe rariny sitsiny afaka mangataka le olona satria ny marina no avoaka eo zany tsy manova inininy araky ny voalaza teo hoe ilay voarakitra ao anatin'ny saritany ihany no tsy maintsy ho apetraka le géomètre eny toerana ary io amin'ny maha géomètre expert anazy dia azo antoka fa ny faritra ny toerana izay nisy any borna teny am-piandohana ihany no tsy maintsy ho tafaverina eny toerana zany tsy misy fiovana zany fa ny faritra teny am-piandohana ihany no apetraky ny géomètre ny dikan'izay azony olona rehetra tao no mangataka ny asa rétablissement des bornes na anazy ny tanina tsy mety ho tamin'ny mpanjakana io araka ny voalaza teo mety tan'olona hafa fa ianao no mila an'le izy zany dia afaka ianao no lasa voatery miantoka ny saran'ny lany rehetra zany amin'izay fotoana izay fa tsy terenao kory le tompon'ny tany hoe ataovy ny rétablissement des bornes anao dia ianao ihany no mandoky vola fa raha ianao mila dia lasa voatery tsy maintsy ianao no miantoka ny saran'ny lany rehetra fa mila ampifantarina le olona tena tompon'le tany zany mila fampiresahana mba hisiny ny filaminana. Ny fanamariana zany tiako hoentina ny rétablissement des bornes zany dia tsy miditra mihitsy amina hoe fiadiana hoe iza ny tompony tany zay zany tokony hazava tsara amintsika ary zay tsy tokony zany hoe hanakatsakanana an'ilay asa izay ataon'ilay mpahay mpandrefitany fa le izy zany raha misy zany izay hoe fanoerana mety hoe zon'le olona ao amin'le tany dia raha hafa izay zany hoe raha ampidirana amin'ny fitsarana resaka ady tany zany fa izay matsiny tsy mazava amin'ny olona hoe rehefa tonga le mpahay mpandrefitany dia avy dia mandeha ny sakoroka io ny hoe tsy miditra mihitsy hoe iza ny tompon'le tany fa ity misy tany ohatra zany maka ohatra hoe tany safidy titre numéro zao dia mety ny antony be dia be zany tsy hita ilay borne dia mamerina n'izay borne izay fotsiny nataon'le mpahay mpandrefitany fa izy tsy miady hoe ianona ny tompony ity na ianona ny tompony ity ka raha misy zany olona izay mahita hoe voatsititsitika ny zoko amin'io tany io dia izay ny ilaina ny fitsarana ary ny fitsarana zany no ohatrany hoe mpiantoka an'izay fananana ny tany izay marina fe ny domaine no mpikarakara fa rehefa misy ny olana dia ny fitsarana manao ny teny farany zao no izy maka ohatra tsotra hoe mety ange ilay tany ohatra mety ohatra hoe efa ohatra hoe efa nizaraina zany dia mety le anankiray zany mangataka rétablissement des bornes dia matahotra le sasany hoe ho lasany daholo izy rehefa avy eo non tsy izay fa izay hoe zo amin'le tany izay mipetraka foana ary araky ny teny namana teo moa tsy miova nge raha miteny zany ohatra hoe 1 hektara ny refin'io tany io dia tsy mahay le mpahay mpandrefitany raha ohatra hoe lasa 2 hektara io na lasa atsasaka hektara fa 1 hektara le izy rehefa vita zany rétablissement des bornes dia 1 hektara ihany izay ny superficie ny toerana io izay le fanambarana tiako atao ya mialohany anoizantsika ny resaka manodidina an'izay rétablissement des bornes izay dia andeha aloha isika anaraka ny sary fampahafantarana ny BIMTT izay mpanohana nyity fandaharantsika ny zoky ity. Géomètre zany dia manova zavatra misy.
ia tafaverina tao anatin'ny fandaharana ny zoky isika mbola miresaka trano ny momba ny rétablissement des bornes na famerenana n'izay tsadobato izay amin'ny toerany indray. Misy ny fitarainana izay nataona olona fianakaviana anankiroa momba n'izay olana amin'ny famerenana ny tsadobato izay ary andeha raha antsika avy hatrany aloha mialohany ampidirantsika andreo fa manaraka. Géomètre zany dia manova zavatra misy dia ovana. Dia faharoa manarak'izay koa zany miara-miasa zany ny tribunal sy ny géomètre satria zay zavatra voakan'ny géomètre ihany ny raisin'ny tribunal fa marina. Nisy ty zany le tany nataon'ny géomètre teo aloha mirefy 282 centiara. Dia io tany io zany amin'izao nisy géomètre indray ny natao amin'ny topo ihany indray zany nalefan'ny tribunal nanao an'io dia nanena n'io tany io 1,63 m indray zany amin'izao zavatra misy zao. Dia io tany io zany le 282 centiara teo aloha zany lasa miaina 1,63 m satria vokatry le fangalarana an'le tany zay misy misoloky an'le izy. Dia rehefa nandeha teny amin'ny tribunal zany dia tsisy marina satria ny borina rehetra ny ngotany dia novany le tany zany novany hoe domonanay fo ka io domonanay fo dia milaza fa 2014 kanefa ny ao anatin'ity tany ity. Dia io tany io zany amin'izao noho ny famarotany azy indray ny tao ambany tao dia lasa titre telo zany io tany io. Dia mba aiza ho aiza zany le lalàna misy zany amin'le hoe tanàna anankiray ve efa hitarainana fa manao titre telo ny géomètre amin'io zavatra io tsy mijery n'le zavatra misy dia manahena zany amin'le refina tany misy dia manambara fa hoe marina foana ho an'le olona misoloky sy le mandovola eo amin'ny sehatra ny tribunal sy ny domaine zany. Zava-misy zany dia resaka mombana tany izy ity. Zany hoe nisy tany zany efa mipetrahan'ireo ray aman-drenina ireo efa tamin'ny fanjanahantany dia nisy olona tonga tao aorianan'io misy nangataka izy hoe hangataka lalana. Dia le lalana moa zany nanaovany lalana moto. Dia le lalana moto dia nitsoahany daholo zany miborina tamin'io toeran'io. Eo amin'ny borina 12 zany niala tamin'le refy iny amin'ny faritra nataon'ny topo mangamanga iny. Dia raha niala moa zany le borina tao dia izy nangataka hoe lalana nangatany le borina efa nangotany tamin'ny voalohany dia hangataka lalana indray izy avy eo fa hoe tsy manana lalana ry zareo. Nefa izay zany mbola tsy nandahazo mihitsy hoe tsy hanome lalana fa nisy kosa nefa eo amin'ny toerana izay efa voafaritra io misy dobo misy ohatran'ny tany miletika be. Dia raha miletika be le tany dia tsy maintsy totofana ranontany izy io. Dia raha nitotofana ranontany zany izy io dia tonga izy taty aoriana milaza fa hoe tsy hoay le ranontany. Dia izay moa tsy nanala satria vola ihany ny vidanana tamin'le ranontany vao tonga teo amin'ny toerana io. Ary le ranontany tao amin'ny faritra izay voafaritra eo amin'ny anay izay ato amin'ity faritra mangamanga amin'ny faritra io nanatotofana le ranontany izay nividiana hivady. Dia tamin'io nefa n'io lalana io lalana iresan'ireo olona manodidina ireo mandalo amin'io rano foana rehefa tonga mifavaratra. Dia raha ny tena marina sy nintsy zany tokony mba nanampy anay mivady izy hanototra an'io tany io. Nefa dia nampiakatra azy tany amin'ny fokotany nataony voalohany hoe alàna le ranontany. Dia tsy nanaiky moa izahay nanala an'le ranontany satria mifavaratra efa tongotra le rano doborano io tanàna io rehefa tonga mifavaratra. Dia tonga tao amin'ny fokotany moa izay dia tsy hainay moa izay resaka izy ny fokotany tao fa nampiakariny tany amin'ny tribunal indray le raharaha. Dia rehefa nampiakariny tany dia niakatra tao amin'ny huissier nanatitra dossier teo aminay sy avocat anankiray izay. Ireo moa zany namany tsara mihitsy le avocat sy le huissier. Dia nilaza izy fa tsy hoe io ranontany io. Izay moa tsy nanala mihitsy satria vola ihany le izy sady efa ela izay nake hoe hanototra n'io rano io satria dibo-drano ao tanàna na mivodotrano raha lenan'le koan'le orana. Le resaka borina zany tena nampalahelo anay satria le borina dia tapitra niongotra daholo. Tonga nefa izay tao aorianan'io tany amin'ny topo tao amin'ny 3e étage dia nijery tamin'le boky izay hoe misy géomètre tokoa ve ho avy any. Dia nilaza zareo fa tsisy géomètre. Gaga nefa izahay noho ny avy eo fa tonga tokoa le géomètre ny andro alarobia dia nandrefy teo nitondra ny fitaovany zareo. Dia ny zavatra nahagaganay dia le géomètre zany nandrefy hitany tsara hoe ty tompoko dia misy ady.
kanefa dia nandrefy teo izy dia ny zavatra nahagaganay a ty zany le tany amin'ny topo dia le anay tato anatin'ity zany a nisy borina zay efa miongotra dia tsy hainy mihitsy ty le mpiasan'ny topo tonga teo ty satria ny zavatra nahagaganay dia hoe lasa ohatran'le tanynay tato indray zany namboamboarina na ty-angalana amin'le borina efa niongotra 12 mazana le didim-pitsarana ao mivoaka ao amin'ny tribonaly a dia amin'ny teny frantsay ny akabiazany nefa be dia be ny tsy mahay teny frantsay indrindra ny any ambanivohitra dia mba miangavy atanandroa zay na ny eo amin'ny domaine na ny eo amin'ny topo a mba aleo angarahara le teny gasy zany satria tsika olona malagasy fa tsy mety mivahiny iny. Tompoko iny zany ny fanadihadiana iray izay nataon'ny mpanao gazety isan'ny vahiny nasaina eto amin'ny fandarana ny filoalefitry ny tranoben'ny Vaditany izay ngamba no antikatsika an'ity olafitry ny Vaditany malaza azy koa maître Rakotondrina Alain. Ho anareo anatin'izany rafitra zany inona no andraikitrareo amin'itony fandrefesatany sy famerenana ny tsatobato tony rehefa tonga na fidinana eny an-tsehatra na ilay fikirakirana ny antota taratasy? Voalohany teny tompoko faly miaraba antsika mpisehatra amin'ny fandarana ny zoako dia faly miaraba ihany koa atsika rehetra izay manaraka amin'ny fandarana any atokantrantsika tsiraray avy ihany. Mamelay anareo anazava fohifohy amin'ny fehezanteny telo na efatra ny mikasika ny asanay Vaditany sy ny mpanao lavanty mba ahafahantsika manazavazava kokoa ny andraikitray amin'ny resaka rétablissement de borne zany rehefa avy eo. Voalohany teny ny Vaditany zany na ny mpanao lavanty dia tafiditra amin'le asa atao hoe auxiliaire de justice. Izao ny auxiliaire de justice izay Vaditany zany ny mpisolo vava ary ny notaire. Ny auxiliaire de justice zany dia ratsana iray izay miara-miasa kaiky amin'ny fitsarana ary tsy afaka miala amin'ny fitsarana, tsy afaka misaraka amin'ny fitsarana, saingy kosa tsy mpiasa amin'ny fitsarana. Izay zany le auxiliaire de justice. Inona moa zahay Vaditany zany na mpanao lavanty? Izahay Vaditany indray zany na mpanao lavanty ny asanay dia manokatra ny adiny amin'ny fitsarana, miantso ny olona hiakatra fitsarana ary manampy indrindraindrindra amin'ny fitsarana raha tsy resaktsika amin'ity resaka rétablissement de borne ity manampy ny fitsarana zany zay amin'ny fanamarinana ny fisiany ny zavatra nitranga. Manampy ihany koa ny fitsarana zay amin'ny fitadiavana ny marina izay atao zany amin'ny fijiriana na fandraisana an-tsoratra ny zavatra misy mandritra ny le constat zay ataonay. Ny asana ihany koa dia rehefa mivoaka zany didim-pitsarana dia mampafantatra ny didim-pitsarana izay nivoaka ary indrindraindrindra manatanteraka ihany koa zany izay didim-pitsarana izay. Raha miresaka rétablissement de borne zany resahantsika dia miaraka amin'ny géomètre eny atoerana izay sy ireo olona concerné zany izay voantso manapirofo ny zavatra nisy eny atoerana. Zany hoe mandray an-tsoratra zany izay zavatra nisy rehetrarehetra na kely na bitika izay zavatra izay zavatra hita ary marihana amin'izany fa ny acte izay soratanay dia acte authentique. Zany hoe amin'ny teny gasy ilay izy zany dia atao hoe sorato. Ny acte authentique io zany dia zavatra fandraisana an-tsoratra araka ny teny baiko moa hoe fait foi jusqu'à inscription de faux. Zany hoe raha tsy misy didim-pitsarana mihitsy zany miteny hoe faux ny actanay dia lazaina fa marina foana ary izay zany taratra ny zavatra nisy. Ohatrohatran'izay zany le izy. Ny akoatran'izay moa zany dia mikasika resaka rétablissement de borne atsika mety misy zavatra maro zany mitranga eny atoerana. Ny principe de bornage moa zany dia le hoe bonne conservation. Mety misy zany fotoana dia mety misy fotoana miala io borne io, mety misy fotoana lasany anaty rano le borne dia lasa atao hoe borne fictif. Dia misy koa ny amin'ny tranga sasasasany zany hoe borne any anaty rindrina le izy dia tsy maintsy gravena zany. Ao ihany koa ohatra hoe
any lasany anaty goudron izy de tsy maintsy lokoana na soratana dikan'izay zany a izahay vatany zany de manamarina fisindre borne fictif reny manamarina reny gravazy ataony géomètre reny a ary marimarina ihany koa le lokona soratra zay ataony ny géomètre reny ka rehefa vita zany le soratra de io le elanan'le disadisa ihany koa satria de vomarina raikitra tsoratra zany fa zay ny zavatra nisy a ary ny taratasy ny acte ataonay zany de afaka hoentina iedivana ny fitsarana raha nisy ny disadisa ohatra ihany koa azo resahana am'le izy a am'le olona nandefasana convocation andefasana convocation le olona de rehefa aveo any arina milaza fa tsy tonga teo le olona de zay zany a ialana am'le disadisa de zay ny ilanana huissier manamarina fa teo tokoa le olona ohatraohatran'izay zany amin'ny akapobeny ny anjara ndraikitra vaditany amin'n'ity resaka rétablissement de borne ty ny zavatra mitranga koa nefa matetika de zao rehefa mandeha miaraka amin'ny géomètre zay eny atoerana de mieritreritra le olona hoe expulsion tsy expulsion natao satria ny olona revao misy any vaditany zay de hoe anao expulsion tsy expulsion natao a fa de mamerina ny borne ka iangaviana zany tsika mpiray tandrazana malagasy rehetrarehetra tsy ho taitra raha mahitanay huissier miaraka amin'ny géomètre tonga eny atoerana fa tsy voatery akory hoe anao expulsion zahay a fa manamarina miaraka amin'ny géomètre ny borne rehetrarehetra misy amin'le toerana eo amin'ilay fahafahan'ny olo-pirenena miantso satria lay sara zay nresahantsika teo sara ny amin'le dingana anaovana le famerenana an'le tsatoka fa ianareo zay manam-pahefana antsoina na ny vatitany na ny nareo amin'ny géomètre expert manana ny antsoina hoe honoraire anareo koa ianareo tsy ho sakana ho an'ilay tokony ametraka an'ilay borne ve ny vesatra zay mety ateraka zay volalainareo zay amin'ny olona makanareo raha ny anay manokana aloha zany a de efa tarifanay réglementé zany hoe ao anaty lalàna no mamaritra an'izay ka ny fahatongavanay eny an-toerana aloha zany a de tsy obligatoire fa facultatif miankina am'le olona pakanay ary miankina amin'ny mety ho fahasarotany ny asa atao a no akananay a na tsy akananay fa araky ny teneniko teo a rehefa makanay moa zany mazava ho azy a de no le asa ataonay no ny acte ataonay ma acte authentique azy a de ilaina foana iny zany a amin'ny fotoana rehetrarehetra mety ilana azy indrindrandrindra raha misy ny disadisa ny géomètre expert ave manana fanazavana hoentina momba izay ia fanotaninanao moa de hoe tsy miteraka sisy olana miteraka olana eo amin'le vahoaka ve le honoraire angamba le hoe ny azahoany vahoaka azy angamba hoe le saran'le asa de mitovy amin'le raha lako teo ihany hoe sala amin'ny anay géomètre expert zao a raha mijery ianao ny andiny amin'ny article 12 eo amin'ny loi 2011-005 article 12 any hoe andinin'ny faharoambifolo amin'le lalàna amin'ny feny asanay amin'ny teny frantsay moa izy ity hoe les membres de l'ordre reçoivent pour tous les travaux entrant dans leur attribution des honoraires dont les montants est convenu librement avec les clients et conformément au barème fixé par le règlement intérieur de l'ordre. Zany hoe tsy zay tianao atao akory no atao fa marina fa averiko ihany le tamin'ny farany teto hoe raha misy ny mizaka ny mafy indrindra agny akianja dia ny géomètre expert voalaza ny namako tao hoe ndry zareo de indray izy mbola afaka tsy midina fa zahay tsy maintsy midina ianao rehefa anao rétablissement de borne tsy maintsy ary misy hoe misy borne ataonao repère ny anaty tambon'olona mbola tsy avelan'ny olona hiditra ao koa anao vao miatso fokotany koa indraindray ka ny anay ity zany a marina fa le eto a de miatso ny ordre ny bureau national hoe ity le barème ty na ilay sandany zany a de mbola tsy voafaritra atsika tao anaty règlement intérieur io ny fitsipikanatsika eo amin'ny ordre ka mino fa manaraka n'izao fantahana zao anao andriamato président ny ordre mba tokony jerevantsika io satria eo indrindra ny manimba n'ity asantsika ity averiko ihany ty moa misy fiteninay hoe misy ny atao hoe super géomètre expert
efa imezana fotsiny io zany le tsy voasoratra ao anaty tableau de l'ordre fa miteny anao a zavatra hitaka zany le zavatra hitako tany aminay tany ambositra sy tany fandriana agny tena misy olona mivarotra omby telo vositra telo ny vositra raika agny amin'ny valo hetsy sy ray tapitrisa dia ampitombo telo zay nefa zany a tsy inscrit au tableau de l'ordre le olona dia ataony zalahy le izy dia izay nresahana teo le nresahan'le olona teo le madama teo hoe le tany lasa ny aigna le surface mety nisy zay ny antony dia tsotra mety ohatra hoe efa nanao morcellement ohatra le mpandova zay zany mety tsy voaresaka mety ohatra hoe efa ny morcelé natao na mety efa nisy chemin public lalam-bahoaka mety ohatra mety zany le izy na mpianazy na tadio fa aminay moa dia misy hoe l'erreur est humaine any hoe ny géomètre tsy anjely akory sady dio fa tany amin'ny andro ny vazaha dia nisy ny hoe fandrefesana tany faobe na hoe opération cadastrale boky be na dika tanana le izy dia indraindray a eo amin'le atao hoe procès verbal collectif de bornage a no nandiso an'ilay izy ohatra hoe roa ara le izy dia indraindray lasa ray ara ary matetika anay dia mahita an'izany a dia anjaran'ilay géomètre expert no rehefa mahita an'izay a no manao le hoe rectification an'le calculana surface dia manao procès verbal na hoe tino izy dia alefanay ny olana eto koa mifangaro amin'le olona namana soava le atao hoe inona mono atao hoe asana géomètre inona no asan'ny domaine tena mifangaro le izy tarao izy tao miteny hoe le géomètre nanao titre tsy atompoko ary lazay le anabafiko teo igny hoe ny géomètre dia mandrefy dia manao kazy ara-matematika zay ny anarany fa zany titre zany a anjarany any amin'ny domaine no manao an'izany gambe efa lazain'ny président teo zay hoe misy fanjahana andraikitra tao fa le resaka santany zany anay manaiky kose raha ny hoety manana ny vahoaka malagasy any toe-karetsika mavesatra fa tadio fa zahay géomètre kony mba tena hoe mitsetra olole lao dia tsorona anareo mafy ane raha olona ny mahazo anaigny atsah zany mandeha tongotra ianao mandritry ny adiny enina mbola miasa ianao mandeha mody ianao tsy fantatra hoe dahalo ve ny anakana anao any amin'ny lalana ny fitaovana lafo vidy zany zany anisan'ny mahazo anay fa ny apetrako hiany hoe izany zavatra rehetra zany a dia averiko any misy ihany koa le hoe fampanarahana toetrandro ny saritany na hoe mise à jour de plan matetika koa io no mampisy olana io moa zany anjarany eo amin'ny sampandraharahan'ny fandrefesa-tany any amin'ny fanjakana ny manao an'io fa rehefa vitanay le izy a dia misy ny atao hoe mise à jour de plan fa raha vao avy any amin'ny géomètre expert izy matetika vitany zareo reo le mise à jour fa averiko ihany hoe le super géomètre expert io no tena fositra io président ary mangataka fiaraha-miasa amin'ny fitsarana zany satria nanareo sahirana zahay sahirana voalaza tao zao ny ao amin'ny vaditany moa ny filaza azy ny ao amin'ny vaditany sahirana dia ndray miaritra ny mafy agny tsika rehetrarehetra ary ndraindray raha le olona dia tsy vita ny le ase tena tsy vita dia fararazany dia lasa kakay le izy olana be zany ty fanana tany ty a fa dia averina ihany hoe ny asanay géomètre expert amin'ny rétablissement de borne dia mametraka n'ilay borne eo amin'ny toerany araka n'ilay voalaza ny saritany misy an'ilay valantotra manara-penitra ho ana hoe échelle réglementaire zay ihany fa tsy manova hoe ranona ny lasa tompony ity zay manko le tsy azon'le olona tsy manova ny tompony fa mametraka fotsiny fa ndraindray na marina ary iny a mbola tsy eken'ny olona dia izay no hidiran'ny fitsarana misy amalina zay ve ny avy amin'ny vady tany eo ihany koa ny fitsarana zany hoe raha ny tokony ho izy aloha zany a raha araky ny voalaza ny namana chef topo teo a sy ny voalaza ny géomètre expert raha ny tokony ho izy a ny refin'ny tany tsy tokony hiova mihitsy raha ny tokony ho izy fa ny zavatra misy ny fa matetika na izay vady tany ary nge dia miaina an'izany satria dia misy vady tany santoka koa nge mandeha miriaria any amin'ny fiarahamonina rehetrarehetra any misy a saritany a zay hitanay rehefa manao rétablissement de borne zay fa saritany tsy navoakany any amin'ny topo dia zany rehetrarehetra zany zany dia any tanana antsika rehefa misy maka saritany tsika dia aoka retopoko mba saritany a ara-dalàna nivoaka avy any amin'ny topo tokoa nalaina dia misy ny karakteristika ny tany rehetrarehetra sy misy ny refin'ny tany fa zavatra tena fahita zany a fa misy dia saritany tsy ara-dalàna
raha misy ny zavatra mampiay ahy dia afaka manatona anay vady tany nareo a mampiditra ny raharaha amin'ny fitsarana manao assignation dia rehefa avy eo ampidiritsika ny fitsarana ny raharaha dia eo moa zany ny fitsarana tsy maintsy mandray ny andraikina mijery ny fotony a manahoana ny origine nyity tany ity manahoana ny zavatra rehetrarehetra mikasika an'le tany a angamba meko any andriamatofilohan'ny fitsarana mikasika an'izay ny anahy moa zany a sao dia lasa hoe mampalahelo ilay mpiraitandrazana nanao fanamariana teo zay zany mba tiako hitondrana valiteny kely voalohany moa izy ity a famerenana zany a tsy atompiana tsy atobato amin'ny toerany le netin'le namana voalohany zany a tsy fantatro tsara hoe inona ny tena nangatahany fa izy zany laza fotsiny hoe ny hena lasa nisy titra lasa nisy zao a tsy fantatro zany na misy morcellement na ahoana io moa zany a le dossier no tena hita fanaizany naty zany a za zany tia anindro mafy hoe zay le resaka hoe taondalàna ny didi-pitsarana avoaka ny fitsarana ambaratonga voalohany dia azo anaovana fampakaram-pitsarana ary a mpitsara zany a sady ambony grady no maro kokoa no miaraka mandinika an'le dossier dia za zany manentana atsika mpiray-tanindrazana tsy hoe rehefa resy amin'ny ambaratonga voalohany a dia resy ampiasao a ny zo koa no fandarantsika eto dia mila fantaritsika zany hoe rehefa resy ianao ka metratra hoe tsy ara-dalàna na tsy ara-drary ny didy io dia ampiakaro zay ny voalohany fa sarotra mantsy ny teny eto hoe izao a na izao satria na le dossier tsy eto ampelatany antsika akory dia lasa sao dia miteniteny foana ny faharoa isika koa zany mahalala fa amin'izao ny fanjakana dia miady mafy amin'ny resaka kolikoly be deaibe ny sampan-draharaha zany a ahafahantsika mitondra ny tarainantsika zany a amin'izay veritsika fa hoe zavatra ataon'ny mpiasa-panjakana tsy manara-dalàna dia anjarany reny zany mitondra ny raharaha amoaka zany izay fanapahan-kevitra ary ny tiako tsindrena farany a ny fitsarana zany amin'izao dia miezaka arak'le teny teo hoe amin'ny tenin'ny frantsay a ny didim-pitsarana miezaka izahay a miezaka mafy mihitsy ny hamoaka azy amin'ny teny malagasy kanefa na izany ara mila fantatsika ihany fa ny tsika zany a tany amin'ny voalohany a fitsarana zany a tsy dia zay loatra ny toe-tseny malagasy fa le hoe fampiraharahana raharam-pihavanana ny dikan'izany a misy voambolana zany maro be tsy natin'ny fitenitsika malagasy izay mahasarotra ny anaovana an'le didim-pitsarana manontolo amin'ny teny malagasy fa raha zavatra azo atao amin'ny teny malagasy a dia samy teny azy zany hoe fa maro amin'ny mpitsara ny miezaka manao an'le didy mba ho mora ho azon'ny olona fa na izany aza ny fitsarana ihany koa rehefa mamoaka didy a na amin'ny teny frantsay aza dia miezaka izany miezaka tokoa manazava ny ambangovangony amin'le mpiady fa ny olana indraindray a isika rehefa maheno hoe resy a dia tapina ny sofina toa dia lasa mivoaka na io ara fa tsy mihaino tsara fa izany koa isan'ny andraikitra tamberina andraikitra amin'ny fitsarana ny manazava amin'ny olona hoe izao mivetynyity didy ity izao ny antony raha noroahana ianao tamin'io tany io a dia izao no antony fa le olona indraindray a tsy mihaino ary tsy vitan'izay a fa tsy maintsy miteny koa le mpitsara hoe manana fepotona ohatr'izao ianao a anaovana fampakaram-pitsarana zay zany le zo a tokony ho ampiasaina fa itsika mantsy ny tena mahavoantsika malagasy a rehefa mivory isika tsisy miteny fa nivelany amin'izay a vao menimenina izao tena tsy ara-dalàna fitsarana manao kolikoly à gauche à droite kanefa ianao a efa ampahafantarina anao izy izao ny zonao ndana manao fampakaram-pitsarana rehefa tsy afa-po tsy mampiakatra ianao dia izy ary izany no metsiny za mba nentana aoka isika malagasy zany iroso hatrany amin'le taondalàna dia ampiasa ny zonao fa aza hoe menimenina eny an-tsena avy anao ny menimenina ho en'ny tompony andraikitra zany zay no tiako fanamariana amin'le reportage teo fanampiko an'izay tenin'ny andriamatofilohan'ny fitsarana zay zany a rehefa mahazo didim-pitsarana atsika izay ampahafantariny vady tany dia aza amin'ny lenalena ozy izy le fitenenana fa sao overiny zo atsika fa misy fotoana ao a teneniny lalàna ahafahantsika mapakatra mba tsy azahono ny olona mpiady amintsika n'le grosy
fa rehefa azo reo tompoko le grosy dia avy izay vaditany manatanteraka ary amin'izay dia tena fanatanterahana tokoa ny ataonay. Zay ny hevitra hoe mpitranga araka ny fahitany ny mpitsara sy ny vaditany azy. Nareo firaisamonim-pirenena iverina fa mahafantatra misimisy kokoa le tranga azy miseho araka le nitenen'ny filohan'ny fitsarana teo hoe menimenina any ambadika le olona. Inona no tena hoe matetika miseho ao anatin'izay fimenimeno an'izay rehefa mitranga ren'ilay fandrefesan-tany na ren'ilay fametrahana famerenana ny tsatoka reny kanefa mety sy mifanaraka amin'ny eritrerina. Ie, eto aloha moa zany dia makasitraka tanteraka ny BMTT zany mba ahafahany solontenan'ny tantsana ny firaisamonim-pirenena zany mba mitaraina na mangataka fanazavana amin'ny zavatra tsy azo. Ka be da be ny mety zavatra diso ambarany olona satria tsy mazava aminy ny zavatra tokony ho atao. Tsika moa miteny foana hoe tokony tsisy olona tsy hay lalàna zany iny moa zany mipetraka ho slogan fa firy amintsika no mahay lalàna. Ngamba ianareo tena mpisehatra amin'ny fitsarana indrindra nareo mpitsara ny tena malala ny hoe manandrifo ny lalàna rehetra. Ny marina tokoa zay hoe menimenina ny olona satria mety marina tena monsieur le président hoe vao any leo dia lasa mandeha dia avy eo misy olona ihany koa somary mbola manitatra any ivelany misy zany ary rehefa resy dia rariny zany malagasy zany rehefa resy tsy maintsy mitabataba fa tsy mba hoe miondrika dia mandinika fa mitabataba aloha izy. Dia zay vao mizaka mijery hoe inona ny vahaolana azo atao. Marina tokoa zany fa tsy azo afenina fa misy tokoa nge manana taratasy ara-dalàna fa resy dia ino tsy azony zany dia manatona anay moa izy dia nazay koa tsy mahazo alo izy inona ary naresy azy. Dia zay dia miverina amin'ilay teny hoe ny tsara indrindra manao fampiakarana ka raha tsy hay le miady dia aloha mitadyntsika mitady mpisolo vava isolontenantsika. Dia matetika moa zany mba miezaka ihany ny olona fa efa natsidika to ihany le resaka sarany na sarany any amin'ny fitsarana io na sarany any amin'ilay rétablissement de borne marary mavesatra. Tsy haiko aloha ty fa tiako mba atsipikely aminareo ao amin'ny topos ny ao amin'ny géomètre expert zany hoe mitranga matetika zany mba mividy tany le olona zany amin'ireny parcelle cadastre ireny vita izy zany satria mba miakatra ny vokatra dia manam-bola kely dia mividy tany mbary ampanatambary. Ao anatin'ny tany 7 hektara 5 hektara no mividiny dia mba te anovan'ilay cadastre ho titre izy zany anao morcellement dia madika azy ho titre tsy haiko na fomba prescription tsy haiko na partir l'acte de vente naovany azy dia voatako hoe ataovy aloha ny rétablissement ny borna amin'ny 7 hektara. Misy ka misy zany ka tsy hainay hoe raha tsisy zany dia fomba raha entinareo mitady vola indray zany. Ka zay mba tiana hafantatra hoe tena mety ve zany hoe tsy azo alàna tokoa hoe le 5 hektara ao anatin'ny 7 hektara raha tsy voafaritra mazava ilay 7 hektara sa mba azo amaivana ihany le satria zany mivosotra telo aza vao mavita rétablissement de borne dia ny omby hoentinay miasa ameloma-tena zany na midy dia zay nahazo tany fa tsy afaka hiasa tsony. Dia zay ny somary hoe mba nipazana kely an'izay teny zay hoe zay ve no izy sa sendra mba fanarotana kosa. Any géomètre hamaly ihany le anabaviko azy fa hamaly dia ampinao. Ia, teknika be manko le fanontaniana apetraka ao eto teknika le izy hoe tany 5 hektara firy izy 100 hektara mahery akana tany 5 hektara ny vidin'olona teknika satria tsika zao vao nilaza teo hoe raha ataotsika hoe ao anaty ho azavaiko teknika mihitsy le izy miresaka amin'ny olona mahay géométria eto aloha zany zay ngamba ny azahoana azy le ataotsika hoe ary hoe ao anatin'le tany 100 hektara misy borna ataotsika hoe 7 misy any borna mitsatoka eo ny borna sisa hita eo ataotsika hoe borna 4
borina efatra amin'izay io borina io ohatra ataontsika hoe any amin'ny 300 metatra ny elanelany teknika ny azavaiko eto dia izay le ataonay hoe point de rattachement na hoe teboka hoeto mandrefy point de rattachement nefa zany le toerana amidy ohatra hoe mahazo sisin-dalana raisitsika zany hoe eto le tany le borina ray ary ambomanarina le borina ray le tany nefa any amin'ny 67 misy borina ray dia azonao asaina tsara zany ny zavatra mety hitranga hoe tsy maintsy manao an'le rétablissement de borne aloha anao ahafahanao miasa satria mitaky précision io vao resantsika tao hoe raha diso amin'io ianao ikirotana indray ny vaoaka hoe lasany amin'ny taninay teknika be le izy a ary mavesatra be zany a ka azagaga ianao raha lafolafo zany asa zany ya mananam-pinana azy faraparany avy ato amin'ny topo ia fanotsiana kely angambany ny service topo dia tsy manery miezaka manamaivana fa tsy mampitondra vesatra ho an'ny olona ahitsiko kely le teo hoe raha misy olona manao fangatahana morcellement zany efa hoe tsy maro mivona kely ao anatin'le adefitra zany ao anatina tany-ngezabe anankiray tsy manery mihitsy ny avy aty amin'ny administration topo hoe tsy maintsy ianao manao rétablissement de borne dia mandony droit tokony hifanaraka an'izay tsy manao an'izany fa zay asa takianao mazava dia manome torolalana ho anao ny tompony andraikitra ao anatin'ny farim-piadiany fandrefesantany na topo ozytsika mahazatra anazy ny anazy zany fanentanany ho antsika rehetra izay manana olana mikasika ny fandrefesantany dia ny tsara tokony ataontsika voalohany indrindra dia manantona avy hatrany ny lehibe ny farim-piadiany fandrefesantany izay misy an'le tany afaka manome anao ny toromarika rehetra manome anao ny torohevitra rehetra izay tokony ataonao zany aleo tsika tsy manantona olona eny ny elakelan-trano eny na eny amoron-dalana eny na eny atokotany eny satria mety hifanena amin'le voalaza namana teo hoe super géomètre expert olona hafintsika izay tsy tokony ho ataontsika zany dia lasa diso lalantsika fanampin'izay ngambany namana soava le rétablissement de borne rehefa miasa le géomètre automatique iny manampy anao iny satria indraindray ao anatin'ilay tany 5 hektara na 5 hektara ny misy an'ilay borne efa atao ho averina anao automatique zany ohatra hoe le tany 5 hektara ny atao hoe ny borne 7 ohatra mamaritra an'io ohatra dia tsy maintsy manao rétablissement de borne io mba ho hita leo le eto dia ato dia ato dia ato automatique zany amin'ny akapobeny fa tsy izay kosa aloha marina ny teny namako teo hoe tsy izay kosa no entinao andeha hanararoatra olona hoe zao averiko hiano tsy zahay géomètre expert voasoratra ao anatin'ny tableau de l'ordre tompoko no magnosikesa oka aloha zavo zay fa ilay super géomètre expert araky ny lazany vady tany teo aina ny azo koa raha misy an'izany ka ireo no mila fongorona atsika tany-tandalana araky ny lazain'ny président fitsarana teo ankasitrahana ny vahintsika mitondra n'izay fanazavana manodidina ny famerenana ny tsatobato na ny rétablissement de borne izay ometsika pampitaona fohy avy ilazana izay tiana mbola homariana ao anatiny ianareo invité rehetra saingy mba ezahana ho fohy izay faneho-kevitra tena fohy dia fohy saika adino ny borne zany dia tokony voajanahary ihany ny ampiala azy ohatra hoe tondra-drano na tany mihotsaka fa tsy azo atao mihitsy ny manala borne na inona antony ary araky ny voalazany andininy fa 927 amin'ny fehezan-dalàna famaizana dia sazin'ny lalàna ray volana ka hatramin'ny ray taona sazatra anymaizina zany izay olona mini amin'ny karatsipanahy manala an'ilay borne dia mankahery foana zany isika malagasa iroso amin'ny tany taon-dalàna misaotra tompoko ny avy ao amin'ny topo fanamafisana ihany araka ny voalazako teo hoe manentana trany ho antsika mpanjifa na ho antsika izay voakasiky ny rara rehetra anantona ny tompony andraikitra raha misy zavatra mampiaya zany mikasika ny faritry ny tanitsika
dia aleontsika manantona ny sampandrarano fandrefesatany maka ny toromarika rehetra tompoko. Natao amin'ny vaditany. Manentana antsika malagasy zany a andray andraikitra amin'ny fanaovana ny fanoratana ny tanitsika ara-dalàna satria na dia io karatany io ary a mbola tsy titre de propriété fa kosa rehefa lasa kadasitra na lasa titre ny tanao zay vao en sécurité ny patrimoine anao zany ka aza amiraikiraiky re tompoko sao dia hosongonan'ny sasany a satria ny lalàna dia mipetraka ho lalàna foana. Ny avao amin'ny observatoire. Ho anay ao amin'ny observatoire amin'ny société civile zany dia irarinay mba haharitra ty fandarany ity izy foana mandra-pahatapitry ny olana tany eto Madagasikara satria tsy ampahafiry ny olana mahavaky lomam-parary andohanay zay tsy avitanay asa fameloma-tena izao resantsika izao tena hoe tena apahany kely indrindra ngamba azy fa mbola misy lavitra reo izao ny zavatra mbola tiana horesana fa fotoana manapetra ny loha-hevitra koa voafaritra mazava ka tsy afaka mivalapatra ka dia makasitraka anareo ato amin'ny vivahady dia makasitraka antsika rehetra niara-ny ady hevitra teto misaotra tompoko. Eny tompoko ny amo zany dia tsotra zahay dia nanao fenianana teo anatrehan'ny lalàna araka ny tenin'ny président teo ny fampiarana ny lalàna ihany ny vahaolana amin'izy ity izay manao fahadisoana dia migadra fiatrany fa tsisy arrangement eto dia mba mitodika kely ny eo amin'ny bianco. Hafatra marina fa miasa anareo fa aza dia mionona loatra amin'ilay fitaraina ny vahoaka fotsiny ny antony ny vahoaka matafitra so dia mamono biby samahafaty koa ifiteran'ny rambony amin'ny magnaraka an'izay tsy hoe miteny an'ny président fa le agny amin'ny fisarana koa somary mampivezivezy dia sahirana ny olona tsy dia menatsiny ka ny eo amin'ny bianco zany mino fa olona manam-pahaizana ny ao mba tokony magnampy stratégie anareo amin'ny fomba famongorana ny kolokolo ty akoatra ny tatitry ny vahoaka satria mino fa 200 100 ny vahoaka neny mahasahy manao tatitra agny amin'ny bianco fa ny sisa matatra ka mba tokony mitady hevitra hafa fanampin'io mino fa sahatondro voanjo ho adina amin'izany anareo misaotra anareo ato amin'ny viva nandray anay rehetra reto fa dia ity fandaharana ty raha rena dia nihoatran'izao ery mandavafa dia misaotra indrindra tompoko. Ankasitrahana ireo vahiny rehetra nasaina tamin'ity androany mitondra n'izay fampahafantarana ny momba ny famerenana ny tsatoby na ny tsatobato izay noentina tamin'ity fandarana ity. Mialohany amin'ity ny namana Soavandriamartafika ny votoatin'ny fandarana dia andesika aloha anaraka ny sary fampahafantarana ny BMTT. Enary tompo-klasy tompovavy izay ny adihevitra sy ny fizarana ny traikefa nentin'ireo vahiny nasaina manodidina ny famerenana ny tsatobato na tsatoby borina moa zany no alalan'ny maro azy eny amin'ireny tany izay misy eny amin'ny fiarahamonina ireny. Amin'ny ankapobeny dia antoka iray ahafahan'ny olom-pirenena miantoka ny fananany zo ho amin'ny fizakamanana tany ny fipetrahan'ireny endrika manamarika ny tany sy ny refiny eny anivon'ny kianja ireny. Izay no antony anasiana an'ireny tsatoka ireny. Raha misy ny faniriany ny tsirairay mba hametraka izany tsatoka izany satria betsaka ny mety mbola tsy manana azy dia ny manatona ny sampindrara ara-dalàna fa tsy ny olona eny an-dalantsara na ny an-dalana na ny elakelan-trano no atonona dia mangataka fanazavana sy izay pitsopitsony mety ho fepetra takiny lalàna ahafahana miroso eo amin'ny fametrahana azy dia misy ireo sokajin'olona izay voafariparitry ny lalàna ihany koa ho amin'ny fanatanterahana izany. Raha sanatria ka miteraka olana
ny tontolo manodidina izay fanatanterahana ny tsatoka izay dia manome antoka ny eo anivon'ny fitsarana ho amin'ny fampanjakana ny rariny sy nitsiny ho amin'ny fampiarana ny lalàna dia izay no heverina fa fifanentanana ho antsika rehetra izay manana tany ka te hizaka izany, te hamaritra izany, te anapirofo ny fisian'ny tany araka izay sary tany eny anivon'ny sampandarahampanjakana. Izay no etsika mamarana ny fandarana amin'ity alina ity, akasitrahantsika ny vahiny Ramatoa Razafy Arinivo Maminoely izay tonian'ny fari-piadidian'ny fandrefesan-tany eny Atsimondrano, Andriamatora Koton-Razafy Arsonjo izay filohan'ny firaisamonim-pirenena observatoire any Aloatra Mangoro, Andriamatora Rahary Mandimby Indray Pierrot, géomètre expert, Andriamatora Kotondrina Alain, filoha-lefitry ny ho lafitry ny vatitany, ary Razafy Marola André, filohan'ny fitsarana maratonga voalohany ao Miarinarivo. Ankasitrahana isika mpanaraka ny fandarana ny tokantrano rehetrany, ny fandarantsika manaraka amin'ny alakamisy ho avy izao no ifampitoana antsika eto indray. Sorry tompoko.